Ny tany amin'ny maha fanomezana azy. Ny tany amin'ny maha fanomezana azy. Io no lohahevitra izay anasako anao am-pitiavana ankehitriny. Ry mpiara-midinika namana, Amin'ny fo feno hafaliana mandrakariva no ifampitafana. Hihaonana aminao amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Tafahaona indray isika. Ka dia mifanofahofa tanana ary atolotra anao mandrakariva ny firarian-tsoa, ny fiadanan'ny Tompo anie aminao, ho anao sy ny ankohonanao. Hivavaka ary isika ankehitriny raha handinika izany lohahevitra izany. Andriamanitra Rainay o, Misaotra Anao izahay noho ny fampihaonana ataonao aminay amin'ity maraina ity. Mamelà ny helokay ary mamindrà fo aminay. Ankehitriny raha handinika ny Teninao izahay dia mangataka ny Fanahinao Masina mba harotsaka ao an-temponay hampianatra anay ny Teninao ka hahatonga anay hanana hery hiatrehana ny ho avy rehetra. Dia mitahia ny mpiara-midinika Vavaka tononina sy angatahana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny andininy natao tadiana no andeha anokafantsika izao dinika izao ny Zakaria toko fahasivy ka ny andininy faharoa ambin'ny folo manao hoe miverena ho amin'ny fiarovana mafy ianareo manana ny fanantenana anio no ambarako hoe anonitra avo roa heny ho anao aho. Ny dikany hoe miverena dia ndao hitady an'i Jehovah, ilay fiarovana mafy ho antsika. Izy ilay asaina mitady, isika ilay mpifatotra manana fanantenana. Nisy teny fikasana nomen'Andriamanitra ny vahoakany ao amin'ny bokin'ny Eksodosy toko fahatelo. Manasa anao mba hanokatra an'izany. Raiso ny Baibolinao. Eksodosy toko fahatelo, ka ny andininy fahavalo. Dia izao no voalazany. Dia efa nidina aho izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptiana, ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany izany ho any amin'ny tany izay soa sy malalaka, dia any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely. Hitan'i Jehovah ny fahoriako. Hitan'i Jehovah ny fahorianao. Hitan'i Jehovah ny fahoriantsika. Ren'i Jehovah ny fitarainantsika rehetra. Midina Jehovah. ary mitondra antsika ho any amin'ny tany tondra-dronono. Raha jerena amin'ny fomba tsotra indrindra, dia mamaritra ny maha izy ny firenena iray ny tany. Sady manondro ny misy ilay firenena no mamaritra ny asa ataony sy ny fombafombany. Ny tany tokoa mantsy dia midika ho fahalalahana ny fananan-tany. Teo amin'ireo vahoakan'Andriamanitra dia nisy fifandraisany manokana tamin'Andriamanitra sy ny Israely ny tany, satria fanomezana avy amin'Andriamanitra izany. An'ireo vahoaka voafidy ny tany, an'ireo vahoaka voafidy ny tany raha toa izy ireo ka nitoetra mandrakariva amin'ilay fifandraisana ka nanaja ny fifanekena, nanaja ny fanekena sy ny fitsipika nomen'Andriamanitra azy. Raha lazaina amin'ny teny hafa izany dia izao hoe, tsy afaka ny hahazo ny tany sy ireo fitahiana ao aminy izy ireo raha tsy noho ny fitahian'Andriamanitra irery ihany. Ilaintsika izany mangataka isan'andro isan'andro ry mpiara-midinika namana ny fitahian'Andriamanitra. Satria ny fitahian'Andriamanitra ihany no ahafahantsika mahazo ilay fanomezana sarobidy avy amin'Andriamanitra dia ilay tany nampanantenaina ho antsika. Injingilana nefa dia azo heverina fa fitaovana iray nafahan'ny Israely natakatra ny momba an'Andriamanitra misimisy kokoa ny tany. Mampahatsiahy azy ireo an'ilay Andriamanitra matoky sy mihazona ny teny, izay mendri-pitokisana ny fonenana ao amin'ilay tany. Ny tany dia fanomezana avy amin'Andriamanitra. Na dia nandray ny tany tamin'ny maha fanomezana avy amin'i Jehovah azy aza ny Israely, dia Andriamanitra mandrakariva no tompon'izany tany izany. Izay no voalazan'ny Salamo faha 24. Salamo faha 24, ka ny andininy voalohany, hoy ny mpanao salamo, Salamo faha 24 andininy voalohany manao hoe, An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra ao aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. An'i Jehovah ny tany. Ary satria an'i Jehovah ny tany, isika izany dia vahiny sy mpivahiny ihany. Izany hoe, raha lazaina amin'ny fomba tsotra dia izao hoe, vahinin'Andriamanitra mandritra ny fotoana maharitra eto amin'ity tany ity isika tsirairay avy. Isika rehetra rehetra ireto, izaho sy ianao, samy vahinin'Andriamanitra avokoa. Izao no voalaza ao amin'ny Petera, Petera voalohany, a. Petera voalohany toko voalohany, Petera voalohany toko faharoa ka ny andininy faha 11. Satria vahiny sy mpivahiny isika, dia inona ny torohevitra omen'Andriamanitra? Torohevitra omen'ny tenin'Andriamanitra antsika amin'ny maha vahiny an'Andriamanitra an-tany, fa izaho sy ianao kosa dia vahiny ihany. Izao no voalazany eo amin'ny andininy faha 11, Ry malala, Mananatra anareo aho satria vahiny sy mpivahiny ianareo. Milaza mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa vahiny sy mpivahiny isika. Koa fadio ny filan'ny nofo fa miady amin'ny fanahy ireny. Fadio ny filan'ny nofo. Ao amin'ny bokin'ny Hebreo, Hebreo toko faha 11. Hebreo toko faha 11 ka ny andininy fahasivy. Hebreo toko faha-11 ka ny andininy fahasivy. Dia izao no voalazany. Finoana no nivahinana tamin'ny tany izay nolazain'ny teny fikasana, toy ny any an-tanin'ny olona mitoetra an-day, mbamin'i Isaka sy Jakoba mpiara-mandova izany teny fikasana izany aminy. Fa nanatanteraka azy ny tanàna misy fanorenana izy, Andriamanitra ny tompo-marika sy mpanao izany. Eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Ireo rehetra ireo dia maty tamin'ny finoana, kanefa tsy mbola nahazo ny teny fikasana. Fa nahatazana azy eny lavitra iny izy ka ravoravo niarahaba azy, dia nanaiky fa vahiny sy mpivahiny tetỳ ambonin'ny tany izy. Mila manaiky izaho sy ianao fa vahiny sy mpivahiny. Tsy misy tompony, tsy misy tompon-tany isika. Andriamanitra ny tompon'izao rehetra izao, fa izao sy ianao kosa dia vahiny sy mpivahiny ihany. Koa satria vahiny sy mpivahiny isika, dia mila miaina araka izany. Mifadio ny filàn'ny nofo fa vahiny sy mpivahiny ihany ianareo. Efa omen'Andriamanitra antsika kosa anefa ilay lova rahatrizay tany tondra-dronono sy tantely. Andriamanitra anie ampisaintsainina antsika an'izany fanomezana avy amin'i Jehovah ny tany. Izy no tompon'ny tany. Tany tondra-dronono nampanantenan'Andriamanitra anao, nefa isika eo am-piandrasana izany dia vahiny sy mpivahiny ary tokony hifady ny filan'ny nofo rehetra. Andriamanitra anie handrotsaka mandrakariva ny fanahiny aminao ka hahatonga anao hisaintsaina ary hieritreritra sy andeha hitondra tena tsara maha vahiny sy mpivahiny antsika eto amin'ity tany ity. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra Rainay o, misaotra ny amin'ny fampahatsiahivanao anay fa fanomezana avy aminao ny tany. Misaotra ny fampahatsiahivanao anay fa ianao no tompon'izao rehetra izao. Ary misaotra ny fampahatsiahivanao anay fa izahay io natrehan'izany dia vahininao eto amin'ity tany ity. Vahiny sy mpivahiny ka tokony hifady ny filàn'ny nofo rehetra. Tompo ô, tehirizo izahay mba hatoky Anao ary hametraka ny fiainanay mandrakariva eo am-pelatananao. Tonononay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.